Manatitra ny arabandray tompokilasy tompokovavy ary dia manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra matevesy amin'nyity talata fa 5 ny volana aogositra 2020 ity. Tsy nisy ny ainanafoy 7 kosa ireo tranga vaovao ary 15 ireo marary izay sitrana soamantsara nandritry ny 4 ora farany. Ireo indray no antontany sy mikasika ny fivoaran'ny valanaretina COVID-19 araka nitatitra izay nataony profesora Antavolotsina Androany ary avy hatrany andindiny mahakasika izay. Nisany tranga vaovao dia 70 indray tao anatin'izay 20 ora farany izay teto Madagasikara. Nisy kosa ny sitrana soamantsara misa 15 miampy 7-10 zany ireo olona izay ao anatin'ny fitsaboana, ireo olona izay mbola mitondra ny tsy mikaretina coronavirus ankehitriny. Ny forme grave dia ny ampy anankiray ary tsy nisy ny ainana fohy tao anatin'izay 20 ora farany izay. Izay ny taremarika vaovao ka raha hiditra mitambatra fitabaran'ireo taremarika rehetra izany tsika dia ny fitabaran'ireo olona efa sitrana soamantsara dia 2,700 amin'ireo olona rehetra izay voatily nitondra ny tsimokaretina coronavirus teto Madagasikara misy 5,777. Hoy isika teny am-piandohana hoe mitombo 70 nisan'ireo olona izay mbola anatin'ny fitsaboana mbola mitondra ny tsimokaretina coronavirus 5,800 izy ireo ankehitriny. Ny forme grave dia 5,700 ary nisan'ny ireo olona izay lavo ny divanana aretina COVID-19 ity teto Madagasikara dia 870. Izay izany ny fiovan'ireo taremarika aloha raha mikasika ny samin'ny olona voatily vaovao nitondra ny tsimokaretina ireo sitrana ny isan'ireo olona izay mbola mitondra ny tsimokaretina ka aktifa ho sitrika na entraitement ny isan'ireo olona manao ilay atao hoe fisehoana mavesatra ity valana aretina ity ary ny isan'ireo olona izay nodimandry izay tsy niova moa izany satria tsy nisy ny anana fohy.